fa ny tondrany ny talia jeneraly ny jirama fandazavana ny fandanim-bola atao isam-bolana amin'ny fifidianana solika sy ny anjara biriky hoentin'ny avy eo anivon'ny tresoro ary nambarany ihany koa fa afaka androna herinandro vitsivitsy dia tokony hisy fanatsarana ny famatsiana herinaratra eto amintsika ny jirama zany teo 25 miliard ariary isam-bolana no atokana ho any solika nakarina 28 miliard ariary izao mavesatra dia mavesatra toa miliard ariary zany manahirana mitadiny zany fa nekena izy dia atao zay ahitana azy zay zany ny ao anatin'izay zany ny amin'ny trésor moa iny le mbola fanolanana teo ary hitadiavana vaaolana zany taloha zany le convention taloha tao anatin'ny reny crise reny nofatsika nodina dia hoe zay ambony zay 25 miliard zay dia alefa any amin'ny trésor dia izy jery zay afahany matohany zay monta isam-bolany zany a zao moa zany ataoko hoe manomboka miamavesatra aminy le izy le hoe zay ambonyny 25 miliard zay tany tsy mety tsony zay hoe ferany le izy ka izy ferany io a izy ny malala ny kitapom-bolany any a fa zahay moa ataoko hoe mamantatra an'le izy tenatenany iny ra hoe tokony hoatsaraina le fomba fiasa zany navaty aminay navy any am'zareo tokoy fanatona bebe kokoa mba hahafahana mahalala miloa ny fery zakany trésor fa izy rehefa hoe 25 zakany jirama zao zakany trésor dia zay zany no enti miasa ao anatin'ny vola zay le lazaiko hoe rationnement zay fa tsy delestage zao zany tsy zavatra vaovao eto madagasikara eto tantaran'ity madagasikara ty misy an'izany tanàna lehibe tsy tratran'izany fa tanàna madinika misy an'izany foana hoe manomboka amin'ny efatra riva vao mandeha ny jiro hoe mandeha kely ny jiro maraina dia mandeha kely ny ariva mandeha ny alina misy foana zany rationnement zany tao ao ohatrany hoe zanana lefa 24 heures sur 24 daholo ny tanàna ohatra nitinety angama fiarikarena tamin'izay tsaratsara nyvidiny solika zao zany miverina anaty fahasahiranana ndray tsika dia miverina le rationnement le izy zany ti delestage eto Antananarivo tia ti tsy de tena hoe zavatra sarobahana mila fotoana kely mamahana io nanay zany zao mijery fa ataoko hoe manisa andro zahay amin'ity zavatra ity zany mifantatro eto samymitanany teniny lazainy nanay jirama atoato misy puissance maromaro hetitra io zany megawat na iverina ary amin'ny agriko ao mety azahonay 6 megawat eo a sahany votro io mety azahonay 6 ohatra zany koa 12 megawat zay andekaleka zao eo amin'ny 60 eo ny fiverinay azy andekaleka io atao anatin'ny andro vitovitsy io lasa 70 na zay fotsy mitambatambatra efa 22 megawat zany andrasana atao anatin'ny zay le hoe andro na herinandro vitsivitsy.